faly miarahaba antsika rehetra indray ny tena koa mbola ny ambassadeur-ny Israely ihany miaraka amintsika indray ny teny ity fampianarana larana fafily moa zany ty larana faharoa ambin'ny folo indray ny fampianarantsika ny amin'izao an'izao izay mitondra ny lohateny hoe tsy izy mihitsy ny krismasy fa fampianarana ny démonie zany ho avy mihitsy moa zao ny krismasy zay mandeha maneran-tany ny fankalazana an'izany dia anomeanao indray ny fanamporofonina fa io ataonao io dia tena manamporofo fa tena avy any amin'ny devoly ianao ary zanaka devoly ny zanaka devoly rehetra dia mbola manao an'io ary izy tsy te halala fa zay voalahatra kosa ny amin'ny fiainana tsy mety manao an'io intsony ary izay no mampiharihary ny olona tena mitady an'Andriamanitra marina sy ny tsy mitady azy araora ny fampianarana tsy izy mihitsy ny krismasy fa tena mampianarany devoly mihitsy ny mampianarany démonie nefa nareo zao dia anao krismasy zany ny porofo fa tena olona mpiady sy mpanao hitrany-dada iavana reo sy ahosoa menarany porofo voalohany indrindra aloha ny krismasy dia voalaza fa teraka zany zanak'Andriamanitra zany zay aloha fa samy many anarana moa fa hoe fa tsy izy ilay Jesosy dia rimba dia fa tsy izy mpampanotana-nareo iny dia fa anareo raha mbola hipetraka ihany nareo araka amin'ny boky any am-pelatanareo azonareo vakiana Korinthianina voalohany tena voalohany izy iny décor tsara fa za rehefa manadino an'izy dia efa ela be tsy nampianatra an'izany efa isa-taona vao mampianatra izy dia adinoko hatrany amin'ilay izy dia tsy maintsy voatery miverina ke tsika ilay mamaky Korinthianina faharoa toko fahadimy andimy toko fahina moa izy teo iny alay izy riry Korinthianina fahafiry andininy fahaenina ambin'ny folo sy ny fahafito ambin'ny folo izay Korinthianina faharoa toko fahadimy andininy fahaenina ambin'ny folo sy ny fahafito ambin'ny folo voilà fa misy teo Korinthianina faharoa toko fahadimy andininy fahafiry enina ambin'ny folo mahafinaritra efa maneno tsara koa ilay teknisiana rehetra Korinthianina faharoa toko fahadimy andininy fahaenina ambin'ny folo no vakitsika amin'ny anarany Ahosoa koa dia tsy mahalala olona araka ny nofo intsony izahay ny apôstôly moa zany dia efa nametraka mihitsy hoe tsy mahafantatra olona araka ny nofo intsony isika zany izay koa na dia nahalala ny Ahosoa araka ny nofo azy izahay dia tsy araka izany tsony no alalana anazy ankehitriny zany hoe tsy azo fantarina amin'izany nofo izany tsony izy ry mpiaino malala tsy azo fantarina amin'izy nofo izy ka tamin'izy teraka dia teraka tao amin'ny nofo zay naka nofo izy dia tsy azo atao zany matsiaro an'iny fahalalana napetraka i Ahosoa tamin'ny lalan'ny apôstôly zany ka io Ahosoa io zanak'Andriamanitra zay ataonareo anarana tsy izy io zanak'Andriamanitra zay teraka io dia ny lalàna dia miteny hoe tsy fantatra araka izany tsony izy zao vakitsika indray amin'ny baiboly anakaiky indray tsy fantarina araka izany tsony izy Korinthianina faharoa akiko amin'ny karazana baiboly ty teneniko ty Korinthianina faharoa toko fahadimy andininy fahafiry riry enina ambin'ny folo malaza be indray riry zany dikan'izao Korinthianina faharoa toko fahadimy andininy fahaenina ambin'ny folo koa dia tsy mahalala olona intsony araka ny nofo isika eny ka tsy mivoaka ny izy enina dia nafantatra ny Ahosoa araka ny nofo azy isika ankehitriny dia tsy fantatsika araka izany intsony izy tsy azo fantarina araka izany intsony Ahosoa io tsy azo fantarina intsony izy araka ny nofony ka i Ahosoa teraka iny dia teraka araka ny nofo izy ny dikany mazava tsy azo fantarina intsony zany dikan'izay tsy azo fantarina zany iny naterahany tsy azo ankalazainy satria iny nofo iny inona ny antony nofo tahiny zay no jerevantsika fa nio vakitsika amin'ny teny frantsay reo izy sao dia mba manafaingana koa ny
fampalalana ao anazy izy a 2 Corinthiens chapitre 5 verset 16. Voilà. Ainsi, dès maintenant, nous ne connaissons personne selon la chair. Tsy mahafantatry olona araka ny nofo tsony tsika, tsy haitsika tsony zany. Et si nous avons connu Yahushua selon la chair, maintenant, nous ne le connaissons plus de cette manière. Non, non, non. On ne connaît plus Yahushua de cette manière ou de cette façon. C'est-à-dire, on ne connaît plus Yahushua selon la chair. Tsy azo fantarina araka ny nofo tsony Yahushua. Amin'ny anglisy hoe don't do that. Aza manao an'izany intsony. Never do that. Tsy mety tsony manao an'izany ozy ny anglisy. Zay zany mba lefalefantsika zay ko. Manomboka mandeha koa ny motamony ambassadeur izy ana mandeha ny ampitan-dranomasina any dia tsy maintsy lefalefantsikelikely ihany izy. Ho fandraisan-dahatra ny olona ny amin'ny krismasy hoe tena aza manao nintsony fa vetavetana mahatsiraviny eo ataona io voararany apôstôly didiny tompo io. Korinthianina voalohany 14:37 noka avakitsika ndray zay. Korinthianina voalohany 14:37 aoko fantany tsara fa didiny tompo miteny zay nomeny anareo. Korinthianina voalohany 14:37 zany. Korinthianina voalohany 14:37 raha misy manao azo mpaminany na mana ny fanahy dia aoko fantany tsara fa didiny Yahushua zay rehetra nysoratako anareo. Ka reny teny nomenanao reny zany avy any amin'ny Yahushua reny fa tsy ny foriporonina. Ka tsy teny ny apôstôly ny teteny an'izany. Non, non, non. Ny tenina voakanay izy ny apôstôly dia didiny Yahushua nomenanay mihitsy hoe tsy azonareo atao tsony ny mahafantatra za teraka. Satria Yahushua teraka iny dia nofo iny. Hébreu 2:14 nofo iny teraka iny ka le nofo mihitsy ny tsy ekeny Yahushua ho ankalazany intsony na omena zay anaovanao anazy ihany hoe ho ankalazainao na tsy haiko hoe nanaovanao fotoam-pivavahana ho fahatsiarovana. Non, non e non. Zay ny antony tsy anaovana fankalazana anniversaire atao amin'ny Yahushua satria manino iny nofo iny nofo ota iny rehefa avy eo dia lasa ohatrany hoe mankalaza ota zany ianao dia tsy mety ilay izy. Eo vakitsika raha saotra masina Hébreu 2:14 eo vakitsika amin'ny anaran'ny Yahushua. Hébreu 2:14 koa satria manana nofo aman-drany zaza dia mba naka an'izany koa izy mandringanany amin'ny fahafatesana dia ilay manana ny fanjaka ny fahafatesana dia ny devoly. Zay eo zany ten'Andriamanitra dia milaza mihitsy hoe koa ny zaza manana nofo aman-drany dia mba naka an'izany koa Yahushua mandringanany amin'ny fahafatesana dia ilay manana ny fanjaka ny fahafatesana dia ny devoly. Zay zany hoe Yahushua zany dia mba naka nofo koa izy. Lasa teraka atao amin'ny nofo izy zany lasa nofo zany Yahushua. Izy niteraka iny zany nofo nanomboka atao amin'izy nofo jusk'izy maty nofo iny tsy azo ankalazaina mihitsy ny vaninandro io satria vaninandro nofo. Inona mahatonga ny apôstôly ny teny azay ary nanino Yahushua namoaka an'io lalàna io fa antena napetraka amintsika izy satria iny nofo iny dia nofo ota daholo iny. Fa rehefa nitsangana tamaty Yahushua vao tsisy ota intsony ny nofony. Nofo vaovao iny nofo ny lanitry ny lanitra iny lay tena tsy mety maty avy any amin'ny lanitry ny lanitra iny tena vatana hafa mihitsy iny. Fa raha vao nanomboka tamin'izy teraka juska hatramin'izy teo amin'ny azo fijaliana izy maty teo iny nofo ota daholo iny dia tsy azo ankalazaina. Aiza misy an'iny daholo fa kikende tsy tadidiko Romanina 8 nefa manizay raha sy diso. Romanina 9 Romanina 8:3 ka 2:3 Romanina 8 Romanina 8
zay moa izy. Romanina toko fahavalo andihan'ny fahatelo no vakitsika de toizatsika miandin'ny fahatelo de fampy zay. Satria zay tsy vitany lalàna noho izy tsy nanan-kery azo nofo de vitan'Andriamanitra taminany rany zanany tao amin'ny endriky ny nofom-pahotana. Rehefa ny rany zany io zanan'io de naka ny endriky ny nofom-pahotana. Zany nofo io zany nofom-pahotana, mahitsy be mihitsy ny teny, naka ny endriky ny nofom-pahotana sy noho ny fahotana ka nameloka ny fahotana tao amin'ny nofony. Zany hoe nampidiriny tao amin'ny nofony Jehosoa zany ny fahotana rehetrarehetra. De zay na tonga le nofo hoe nofom-pahotana. Ka nofom-pahotana ny nofony Jehosoa nanomboka izy teraka Jesosy Kristy amin'ny fijaliana. De zay ny antony tsy ankalazana an'ireo mihitsy satria nofom-pahotana io. Rehefa akitsika amin'ny teny protestanta katolika moa ny teny an'izy zany. Protestanta reo no fakitsika Romanina efa aleo zany le akanjo eto aty amin'ny lahady sy amin'ny sabotsy zay akanjo namboarinareo zany aleo aty amin'ny Jehosoa am'izay no entina tsy le hoe itiavana le tena marina am'izay le tena izy le manala amin'ny fahotana tsy le hoe entina ho anazy am'izay. Lasa mampalely be le akanjo tsy hita hoe atao ahoana izy nefany efa ambany vidiny ihany. Taraiky be kosa nareo ianao vao niteny tsisy taraiky zany fa tsy very angely izy eto aty amin'ny Jehosoa. Vao miara anao faly be tena aty amin'ny Andriamanitra marina mitondra an'izany zavatra zany tsara be nge zany. Romanina 8:3 fa izay tsy hainy lalàna satria ny nofony nalemy azy de vitan'Andriamanitra tamin'izy niraka ny zanany naka ny endriky ny nofo ota. Zany hoe ty Jehosoa teraka ity zany leo nateraka tao amin'ny nofo nandray nofo aman-drany mba nandray an'izany nofo aman-drazany koa izy de nateraka tao amin'ny nofo ka naka ny endriky ny nofo ota sy ny amin'ny ota ka nanameloka le ota tao amin'ny nofony. Zay zany nambarany Jehosoa hoe ity nofo ity o Jehosoa de nofo ota araka ny nampianariny tamin'ny apôstôly. Ka raha ianao zany mankalaza an'ilay Jehosoa teraka de ny lalàna an'Andriamanitra Jehosoa mihitsy no miteny mankalaza ota ianao. Zay ny tenin'ny Andriamanitra Abrahama. Zay rehetra mankalaza Krismasy de mankalaza ota. Lalàna io fa tsisy namorona anio ary lozika be zany satria nalefa ny Jehosoa tao amin'ny tenany daholo nge ny fahotana. Zay hoe tonga izy mba lavitra ny fahotana. De zay fahotana rehetra nalefa tao anatin'ny nofony io de sy tiany intsony io mankalaza iny satria noentiny io daholo ny nofo. Ka raha mankalaza an'le nofony ianao izy teraka de mankalaza an'le nofo ota ianao dikan'izay. Kanefa raha vao mankalaza nofo ota ianao de mitovy amin'ny mankalaza ota de mankalaza devolony hafarany. Jereo tokoa izy moa zany misokatra rehefa tonga ny andron'ny Krismasy. Bara daholo no misokatra. Mampalely be fa rehefa tonga ny andron'ny fifidianana midy daholo mibara. Zany hoe le fifidianana zany no mahafantatra an'Andriamanitra nefa rehefa Krismasy tsisy mahafantatra an'Andriamanitra fa lasa devolo zany mibahana be amin'izany sary zany. Mampalahelo nge le fiatsika. Mampalahelo. Ka ny teny zany de mahitsy be hoe tsy mety intsony no manao Krismasy satria mankalaza an'izany zanak'Andriamanitra teraka zany fa fa tsy zanak'Andriamanitra raha teo. Fa de nisany efa fandikan-dalàna mihitsy ty ataonareo ty satria mankalaza nofo ota nareo de mankalaza ota nareo mankalaza devolony hafarany. Tsy ekeny Jehosoa mihitsy manao io sary io. Teraka izy fa tsy niteny izy hoe ankalaza io fahateraka io. Tsy teny zany mihitsy izy raha ny ato amin'ny Jehosoa zao de tsisy mihitsy zany. Fa ny fanafahana ny fahotana zany tena ankalazaina ato. Jehosoa fantsangana tamaty foana ny derina sy ankalazaina ato ary membo minahatra foana. De zao fanafahana ny fahotana ny olombelona zao zany ny tena izy zany. Ka nafaka tamin'ny fahotana de izy nitsangana tamin'ny maty ny nafaka an'iny. Rava ny fahafatesana, rava ny ota. De zao atao tao amin'ny fanjakany Jehosoa zao. Fa tsy azo atao mihitsy mankalaza ny nofo ota nanomboka teo amin'ny azo fijaliana no hatrany amin'ny naterahana. Tsy azo atao mankalaza ny fotoana iny.
satria nofota daholo iny rehetrarehetra iny. Zay de zay ny antony tsy azo atao ntsony ato amin'ny Josoa ny mankalaza ny verset satria nofota iny. Fa raha misy eo ankalazainao reo azy te ankalaza ary azo atao tsara mihitsy izy ho famezam-boninahitra ny dada Evasy Josoa no ny afanafananao atao amin'ny Josoa ny resahako dia ianao natao batisa. Ino ny vaninandro goavanao anao iny? Satria tamin'ny ianao natao batisa iny nanomboka teo ianao le afaka tamin'ny fahotana, olo vaovao zany no mendrika ankalazaina amin'izay zany. Ino ny vaninandro goavana iny? Ary iny tena azonao tena anaovana fety be amin'izay itiavanao anazy, na nasanao fokon'olona na vahoaka tsy fantatr'olona masianao amin'izany, mety be mihitsy satria tena andro lehibe ho anao iny satria lasa olom-baovao ianao. Zay zany de mifarana teo ny teniko fa tsy lava be moa ty fampianarana anankiray ty fa fohy de fohy fa tena hatrany de miventy-kanina nomeko anao hoe tsy azo atao io fa mankalaza ho tenao ny tena marina. Efa nialany Josoa io fa tsy afaka etenako io nge fa tsy novako anazy ka izy mihitsy noteny hoe tsy mety io. Amaly anazy ianao zany. Rehefa mamaly ianao zany de iny ny proof fa tena devoly ianao. Satria izy tompony ara miteny hoe tsy mety io sary ohatra nofotana io ataonao io ankalazainao io e. De tsy azo tsika tsarovana arak'izany tsony izy. Mazava be ny tenin'ny apôstôly teo hoe tsy azo tsarovana arak'izany, tsy mety ny mahatsiaro an'io, tsy mety ny mankalaza an'io, io izy teraka io. Tsy mety io. Zay moa tonga anatin'ny teny anao hoe tongava ny katimasy fa iny tena mety satria izy mitsangana mihitsy no memboninahitra sy ankalazaina de nisoa vitany. Izy efa nitsangana memboninahitra hoe navita izy vita ny famonjena izy. Zay zany fa de mirary soanao za ho tonga sainy. Aza mety manao kresimasy tsony fa tsy izy io. Aza manaraka ny lohan'ireo mpitondra fivavahana efa manipy anao any amin'ny elo io, mbola tsipy ny fanompiro indray anao zao. Fa de be zao no atsipy any amin'ny elo amin'io fotoanan'ny krismasy io, hiazakazaka ny daolo indray rehetrarehetra ho atsipy any amin'ny elo satria de hiditra any amin'ny fandikan-dalàna indray ary de ho ataony iny e. Tena ho ataony mihitsy tsy mivaky loha izy. Fa ianao zay mandeha kosa ka tonga saina, tsaro fa fitiavana zao tenin'ny Elia zao, manarahany Elia. Aleo hoe tsotsotso azy, tsotsotso fa ianao mba mivily lalana amin'izay, maro sarera amin'izay ndao naraka ny Elia. Ny farana ny teny koa toka fa ho tonga saina ianao na ianao zany teny zany ary tsy hitanao an'izany krismasy antsoa satria tena ny devoly zany hevitra zany. Ary mankalaza devoly nareo amin'ny hevitra io satria ota io ankalazainareo izy Josoa. Zay no mahatonga ny apôstôly hoe tsy azo atao tsony zany, tsy fantatsika tsony zany zavatra zany. Soatra masina tena tsy fantatsika tsony zany, tsy ataotsika tsony zany nefa ianao mbola manao ihany. Mpandika lalàna ingena hoe zany no mahadevoly ny devoly, mpandika lalàna. Zay no mampanota anao de mba tonga ava saina. Miraso anao tonga saina ivavaka tsika. Sotra dada malay avany amin'izany teny zany. Mba tena ho tonga saina tokoa nge ny olona mandeha zao fampianarana zao. Fa tena mampalahelo no mahazo ny olombelona. Tena voafitaka mihitsy. Dado. Elia mangataka hatrany ary tena mangataka mafy dia mafy mihitsy. Irao ny fanahy masina andresy lahatra olo. Manirana nyty izao tontolo izao eto amin'ity tany ity. Aoka ny fanahy masina izay mahay mandresy lahatra ny hafa firenena. Mahay ny fiteny maro samihafa avy any aminao. Andresy lahatra ny olona iverena ny todika any aminao amin'izao fampianarana izao. Ho resenao lahatra mihitsy izay voantsonao dada Evasy Josoa anatona ny Elia. Dado, mihaino ny fangatahany Elia mandrakariva ianao. Ampio Elia vita ny asany hatramin'ny fanaka, ampiferina ny olona ho any aminao. Sorapetraka dada malalo. Fa ihaino ahy ianao tena mbola ihaino mandrakariva ianao. Amin'ny anaranao Josoa anao sy mivavaka zany. Halleluja. Amen. Dia izay indray ny fiarahantsika tamin'ny fampianarana iny. Mirary soatsiketra samotaino soary tonga saintsika hiverina amin'ilay tena tompony teny sy ny fampianarana dada malalia Evasy Josoa zay. Ilay ny teny hoe aza manota intsony. Dia samotaino soa ho amin'ny fampianarana manaraka indray mandra-peony indray aza.